Eka miarahaba, miarahaba antsika vahoaka malagasy rehetra, miarahaba antsika koa indrindra indrindra fa antsika vahoakan'i Toliara. Niezaka aho nandritra ny campagne izay natao tsy mba nisy indray mandeha, averiko, tamin'ny campagne natao teo iny fifidianana ho solombavambahoaky dia niezaky Siteny Randrianasoloniaiko tsy de nanao live, tsy nanao direct za. Androany moa fotoana androany ity nataoko manokana direct faharoa angamba nataoko hamaliana an'i zokibe, ny zokibe colonel Rabe Jules. Niezaka aho zokibe tsy namaly ary niezaka koa aho tsy nandratsiraty anao zany fa trop c'est trop. Ary raha teneniko eto ity, raha misy diso, mijano tsy manao politique sy tena, raha misy diso na ray ary tsy avy eto aho hanaratsiraty anao fa hiteny kosa aho zavatra marina. Hiteny zavatra marina aho satria tsy mendrika ny vahoakan'i Toliara, zokibe kolonely Rabe Jules ny andaingana ary tena champion du monde raha vandy. Saky na ho teneniko eto mihitsy ho porofoko vandy nataonao. Eo anatrehan'ny vahoakan'i Toliara mandainga, eo anatrehan'ny mpitondra rehetra ao Toliara mandainga, ary tsy haiko hoe ino zavatra nomena anao io. Ino raha namianao mahatonga anao mandainga, mahatonga anao mahavandy. Zay ny zavatra tsy haiko. Ino raha nampisotroina anao nahatonga anao mamo zokibe. Ary jerevo video nao fa tena mangovitra mihitsy ianao. Tena mitremble mihitsy ianao hoe ino le raha nampisotro anao mahatonga anao mandainga. Ndao ary hazavako amintsika vahoaka malagasy rehetra, indrindra fa isika vahoakan'i Toliara. Voalohany indrindra niteny anao fa namango président fokontany aho. Zokibe, mba mieretsereta iha. Siteny Randrianasoloniaiko ro hamango an'izany ka tsy hipoaky tanàntsika io. Tsy hitenay aby olo iaby a Toliara ao. Raha zaho Siteny Randrianasoloniaiko hoe mamango olo zao, hainao ny toerako ao Toliara ao. Fa nandefasako huissier le président fokontany hahalalanao azy hoe marina na diso zany. Ray zay, enao resahako colonel zokibe, colonel enao. Nantsoiko izy, nanontaniako an'io hoe ahoana zany vaovao zao namango anao zany. Nandà izy. Tsy fombako mi-enregistre olo, fa ni-enregistreko avao conversation-nay roe mba hananako porofo. Nandà izy. Ka zay tiako tiako ho teneny aminao zokibe hoe mba ajanony koa vandinao. Iaho kolonely ary hitako iha tsy namean'olo général satria hain'olo ty toetranao. Ary maro raha ho teneniko mikasika anao androany dia ialako tsy zaho tsy havandy. Marina sa diso ianao tsy nomena général? Valiny dia marina ianao tsy nomena général. Satria nanino? Satria toetranao hitan'olo. Manino moa promotion nao reny nahazo iaby fa manino hoe tsy namea? Ny antony fa hitan'olo toetranao raty io zokibe. Toetranao tena mahasaky mamadiky vahoaka malagasy rehetra, mahasaky mandainga amin'olobe rehetra. Zaho tsy namango an'izany président fokontany zany. Ameo ahy porofo direct mijano tsy manao politique mandra-pahafatiko. Mijano sy teny Randrianasoloniaiko tsy manao politika mandra-pahafatiko. Raha izaho sy Teny Randrianasoloniaiko namangy président Vodanza. Sahanao mihitsy mandainga. Mbo tsy ampy zay. Teto koa lainga raiky nataonao koa eh, niantso anao aho 2 heures du matin. Niantso anao 2 heures du matin satria nifanarahantsika. Isika nivory niaraka amin'ny président CENI Toliara voalohany. Nivory niaraka tamin'ny ia moa anaran'iny préfet ta Toliara tao. Nivory niaraka tamin'ny candidat rehetra akoatsy candidat numéro 2. Akoatsy ny candidat numéro 2. Nivory tsika tamin'ny lehibe niaraka tamin'ny lehiben'ny polisy. Nivory tsika niaraka tamin'ny lehiben'ny gendarme. Nivory tsika niaraka tamin'ny lehiben'ny miaramila. Isika rehetra reo niaraky nivory zokibe. Lafa niaraky nivory tao tsika koa satria tapaky tao fa nanao propagande ny président fokotanintsika rehetra de tsy tokony hampatoriana any ny matériel rehetra fa aterina maraina. Sahanao mihitsy zokibe Rabe Jules, colonel Rabe Jules, sahanao mavandy eo anatrehany ampavandinao zany na ampandainganao monsieur le préfet, ampandainganao lehiben'ny polisy, ampandainganao lehiben'ny miaramila, ampandainganao lehiben'ny gendarme, ampandainganao président ny CENI teo dolo reo, ampandainganao ny candidat rehetra. Sahanao andainga fa tsy teo anao nanao an'io fivoriana io ary ianao nangataka an'io fa ia tsy tonga ro nantsoko tongava amin'izay tsika ary isika tamin'ny tapaka teo tsy mahazo mikitika an'ireo matériel reo fa manara-maso fotsiny. Enao mihitsy ny teny hoe handefa moto 41 moto satria 41 fokotany hanara-maso an'io de sahanao ny teny nandainga teo anatsian'ny vahoaka malagasy zokibe ary tena rano inominao ty lainga ty fa enao zany tsy fantatro akory hoe nantsoina fotsiny ianao fa za angala-bato nandeha nanatitra za ngana nanatitra an'iny fa resaky ny tapahantsika niaraka tamin'ny président CENI, niaraka tamin'ny préfet, niaraka tamin'ny candidat rehetra, niaraka tamin'ny lehiben'ny gendarme, niaraka tamin'ny lehiben'ny miaramila, niaraka tamin'ny lehiben'ny polisy, niaraka tamin'ny stafftsika rehetra nivory tao amin'ny préfet tao. Nivory tao isika. Rehefa nivory tao isika de niteny hoe aleo fa aterina maraina satria reto président fokontany reto fa tsy neutre intsony satria fa efa nanao propagande président fokontany rehetra, ny ankabeazan'ny président fokontany 90%, 95% ny président fokontany nandeha nanao propagande daholo, nanisy akanjo ny candidat nandeha nanao propagande izay. Izay ny antony nahatonga antsika nanao. Ka mandainga koa ianao hoe nantsoy cité. Hataonao koa raha angala-bato amin'izany. Raha mifoha maraina antsika nanaraka an'iny fanaterana iny mba tsy hisy président tonga de hampiditra an'iny amin'ny tranony any. Ary ny lainga aloha, zaho aho vao mahasahy miteny an'ity zavatra ity zokibe. Henoy soa ary jereo soa ty vidéo-ko ty. Mbosahanao koa navandy amin'ny clip-nao. Hein? Rabe Jules, mbo sahanao koa navandy amin'ny clip-nao iny. Ka nananovanao vidéo hoe fa tsy zaho iny. Fa ino anareo te montage? Mba montage manao akory reo zoky be. Iha iny na tianao na tsy tianao, iha tamin'ny clip iny. Ary zay ny antony tsy nanomezanao général io. Satria nanao zavatra mamoafady iha. Tsy fataon'olombelo. Tsy fataon'olo ho général, tsy fataon'olo ho colonel. Zay anie ny atao hoe Rabe Jules io e. Zao vao ampahafantariko ny vahoaka malagasy, ia moa iha io? Iha resaky vandy tena rano sotroinao. Ampavandinao, mandainga daholo zany ry préfet, mandainga daholo zany ry président CENI, ny lehiben'ny miaramila, lehiben'ny gendarme, lehiben'ny polisy. Ny candidat teo iaby tsika raha diso zao teny zao mitsangana reo olo reo fa tsy nivory tsika ary tsy nitenenitsika zany fanapaha-kevitra nataotsika miaraka aby zany zay io fanapaha-kevitra nataotsika miaraka fa tsy hoe nomen'olona zavatra kelikely ianao nampisotsoin'olo zavatra ianao tonga de mamo ianao eny amin'ny télé eny mirediredy hafa migovitry ny feonao tsy hitanao. Mangovitsy mihitsy ny feonao teo. Sa tsy ny lainga ataonao io? Ia mihitsy ny tamin'ny lycée Laurent Botokeky tao? Ino vava nataonao tamin'ny lycée Laurent Botokeky tao, zokibe? Hein? Hala tsy nataotao iny. Ia mihitsy nanday lycée tao? Satria nisy zaza nampiditra ino anarany ty, zaza délégué ny candidat raiky. Tsy mahamenatsy ho miteny zay, candidat numéro 2 tonga de nalany bulletin, tonga de natsofina ao anatin'ny urne tao. Milay bakeo. Ia mihitsy niteza tamin'iny. Tandroany azoko be mahitaka an'izany hoe tsisy aby raha iaby io fa nampinominy ino marina io, nampinominy candidat numéro 2 ino ia io. Lasa mamo tanteraky toy. Lasa mirediredy fahatany. Eo olo colonel ity. Raiky zay. Candidat tsika niaro an'io vote io niaraka aby. Ary olo ray liste aminao niady niaraka taminay. Momba ny mpianatsy université ampidira ao zao. Momba ny olo baka Betsinjakana ampidira ao zao. Ary izy vonona hijoro vavolombelo contre anao, colonel. Olo ray liste aminao io. Teo nialy aby. Androany sy teninanao azy. Hein? Amenareo porofo raha nisy fionako tamin'ny mpianatsy université na ray na nanao kara-pifidianana amin'zareo ray. Tonga de mijanona tsy manao politika. Tonga de tsy manao politique sy teny. Raha nisy ty sy teny namboatra karatsy naja mpianatsy université na nanao meeting miaraka amindrozy momba politique. Momba politique, momba fifidianana na ray. Ameo un porofo. Fa mijanona tsy manao politique. Ary raha zao le hainao. Fa ia mavandy izy be kolonely. Tsy mendrika anao mihitsy atao kolonely. Ary miala tsiny aho, ary zay ny antony tsy nanomezanao généraly. Satria clipnao ny marina fa tsy avandivandy eo iha. Aia koa olo manahaka anao ty ro atao général zao, tsy hamena sy tanà iaby toy. Tsy vitan'izay, ia moa raha be io. Ia ne zoko be. Raha nisy olo namotika zao vavia zao ka ireharehanao tamin'ny télé teo, ia ne. Misy drala amizay vavia io. Tamin'ny andro nitandrana nitantananay amin'ny vavia io zahay nandray andraikitra. Tsy latsatsy 400 millions vola ampidiritsika amin'ny vavia ao. Isan-tao. Fa nanino? Lafa nihitan'olo ty toetranao, tsisy nanome vola sasany. Satria bloquevanao le raha. Zahay colonel Rabezy zao raha tokony ho haitsika vahoaka malagasy. Tena tao anatin'ny membre ny vavia io. Niaraky taminay tao. Fa io toetrany ratsy manao ho nity io napotiky vavianay io. Hinanaky zao vavia io, tsy misy olo manome drala sasa. Zahay vokay, zahay iaby. Tsy latsaky olo manome drala tsy maro 7 eo zahay. 400 millions tonga de ao amin'ny fikambanan'ny V0. Fa noho raha raty ataonao. Nangataky tao teo ty koa raha raiky fa nataon'io colonel io. Nangataky iha. Nangataka avy V0, nangataka camion tamin'ny cité. Tamin'izay mihitsy condition isiana hoe densité. Nomeko le camion. Ka ia hilatsaky député, ny vononao camion na voninao. Eto anatrehan'ny directako zao raha sahy valio aho. Ampolio amin'ny vavia camion fa amboariko soa ary ametsika ny vavia. Fa fahatahorana ho ahy, fahatahorana ny cité, dia voninao le camion. Zany tompoko ny toetran'izany Rabezily zany. Tsy menatry mahavandy. Ary sahala amin'ny rano sotroinao mihitsy le lainga. Ka io moa mieritreritra zao ataonao tsy ho namaly. Satria fantatrao tsara fa zaho kolonely tsy nanaraty anareo. Andany jerenareo vidéo ny campagne-ko. Tsy nanaraty aho na indray mandeha. Niteneniko rahalahiko iaby reo. Maniry te hanasoa tanatsika toy. Fa problème anao zoko be tena mahamenatsy. Mahamenatsy anay mihitsy. Ary mahamenatsy ny force, mahamenatsy enao atao hoe colonel. Ino saky vola hoe colonel. Ia mendriky colonel olo manahaka anao ity. Lainga tena lainga, tena tsy haiko mihitsy raha nataonao ty. Zaho tsy mandaratiraty anao hoe misy raha tsy nety, raha zavatra tena tsy marina. Marina aza avy porofoina. Satria teo anatrehan'ny préfet, teo anatrehan'ny président CENI, teo anatrehan'ny lehiben'ny miaramila any Toliara, lehiben'ny zandary, lehiben'ny polisy, candidat ny resany. Io zao repify ny fanteny io. Mbo nandainga tamin'ny candidat efatsy ireo koa e. Zaho manaporofo e, zaho manaporofo e, zaho manaporofo. Izy ka androany porofonao tsy naboakinao tamin-drozy. Zay nahatonga any rahalahiky. Ianara teo honorable Repifiny, anisan'ny candidat niteny hoe nandainga taminay Rabezuly, miteny manaporofo tsy hita porofon'izao, asio manahaka an'izao. Ary zao raha teneniko ia, miteny hoe 2 jours iny, 2 jours izy anao, zaho sy tena rendrena solony aiko nandeha nizara-drala, nandeha nizara-vary abo tsara direkta mijano, tsy mandiny HCC koa atsika. Rabezuly colonely tsy mandiny HCC raha hitanao nizara-drala, nizara-valy aho tany amy fokotany tany. Zaho sy teny raha nandeha nizara-drala tamy fokotany zao na nizara valy tokoa de tsy mandeha HCC, mijano aho manao déclaration, mijano taina hitanao zaho nandeha nizara vary aboao porofonao, aboao sarinao, aboao intoy sy teny nefa sary aminao ao candidat hafa ro nizara vary, nizara ino na te jala tamin'iny andro iny na tamin'ny andro fifidiana. Raha hitanao hoe toy ilay io sy teny nandeha ny anome drala olo tia io sy teny na ny olo niaraka amy sy teny, tsy sy teny avao io mizara drala ny tia i aboa sarinao io lay sy teny manome drala amy daty toy, aboa sarinao, tsy mandina HCC direkta mijano. Fa ia koa tsy mena tsy mahavandy ralahy zay. Raha teneniko eto, raha teneniko eto zao, tsy manaraty raha tsy nataonao, raha nataonao aby teneniko zao. Fa rehefa ia resy la iany mba ny DG mba ny azoko raha mba mialy lay mba mitipatipaky raha tia mba atao député la iany troisième, quatrième position misy anao, tsy menatsy fa ty raha tanaty sainao ao de izao haiko ane tanaty sainao, satria zao avy amy firasakina, satria zao mpanohitsy mety aminao zany colonel Rabezity mitory ahy, satria hampiany fitondrany raha mitory ahy zay zany tianao natao e. Zaho raha teneniko anao tsotra, mba hovao amizay sainao fa ia olobe. Hovao sainao fa ia olobe androany a etia amaray a aroa raha tsisy porofo aby raha tene zaho tsy mandiny HCC ary mialatsina ro somaly aviavy nandroany, zaho tsy mandiny HCC, tonga de mijano aho lafa menao porofo toy zao nanome drala taroa, na toy zao namango zao président fokotany zao, na toy zao nandeha nangalatsy ta 2 heures du matin zao, tonga de mijano koa aho direkta, mijano nataoko le izy. Fa raha ny fanarahantsika iaby tamy préfet, tamy président CENI, tamy lehiben'ny miaramila, lehiben'ny polisy, lehiben'ny zandary niaraka amitsika iaby tao candidat androany amavandy, tena tsy haiko marina rano nampinomy anao toy iziko be mirediredy atao fa migovitsinao iny vola iny zao, mivola zao hitanao misy tract re na mangovitsy za raiky te mivola rabaka amy foko zaho hoe andeha hanao solombavambahoaka Toliara ho simbanao manahaky vavia iny koa, vavia nahazo 400 millions par mois iny, ho simbanao manahaky iny koa Toliara, halefanao amy vandivandinao ty mbo tsy aboaka tantara nahavitanao lakilasinao, satria tsy tiako miteny an'izay ia moa tsy mahay an'izay, Mbo vandy avao no halatsy nataonao hoe mbo tsy tantarako eto, fa amiko koa ia tsy mendriky ary ia rehefa maty politikinao na président fokotany tsy olona, satria ty raha ny fanarahanao amy vahoaka hafa, ty raha ataonao hafa, mahasaky eka andoto ay amy raha tsisy dikany, raha tsy nisy na raha nisy ekeko. Manino moa zao nyteny nisoloaka teny tavaratsy tany momba ny taratasy vazaha zao? Ny fona io, ny fona atao mivoaka malagasy rehefa hitako hoe misy raha dila tsy lay teniko iny fa tsy tabobaka amy foko zay natao hoe o lahilahy olo mijery ny vahoaky ka ho fahananao lalitsy ho fahatany olo iaby atanao zany. Niezaky tsy niteny nieno ary nandiniky soa fa hitako hoe fa trop le raha tsy maintsy mamaly anao zao ka ialatsiny, mialatsiny aminareo vahoaka ny Toliara, mialatsiny amy vahoaka malagasy raha nanao an'iny teny iny ao nandroany, satria tsy mendriky le lay Rabezuly ty kila iaby io vandy io atao ia de mbo navandy tamin'ny vahoaka malagasy hoe fa clipnao iny tsy marina sa i tsy nanao an'iny, ia avao nanao an'iny ka asaranao olo iaby io na zao raha nasaranao anao zao nahitako ty ny nananaovanao raha zao tatranao tao zao tsy nahita an'izao fa mba manahaka olo iaby io mahita, fa rehefa nahita aho zao mahay teknôlôjia. Tsy hamitaka ny vahoaka malagasy rehetra hoe ha natao montage, mba mafy montagenao zao, Fe ia fa za tsy mahavandy zoko be de za io ka tsika vahoaka ny Toliara, aoka ho calme avao tsika iabiaby eh. Fa vita iny fifidiana, fa naneho ny hevitsitsika isika. Avelao ny CENI hanao ny asany, avelao ny HCC hanao ny asany. Efa iny teneniko teo iny, misy voka-pifidianana tsy mety ampiliry sazy fa mitapy le ordinateur, le software ndrozy, ka angao ndrozy hi-regler an'izay fa miandry ampatoniana isika. Fa resaka Rabe Jules tia aha, ifa nivaliako teo iny, anjarantsika iaby mandiniky raha nivolaniko rezay. Ka dia misaotra antsika vahoaka malagasy rehetra ny tenako a, misaotra antsika vahoaka ny Toliara, ary manantena ny fahendrentsika. Zay videoko mba mafy nataoko tamin'ity tao ty. Noho ny raha nataon'ny rahalahiko ity, fa trop loatra raha nataony io ka tsy maintsy niteny aho. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko.